Ajantsika hatreo aloha ny pejy politika fa hisy fiakaran'ny kosa ny vidin'ny solika amin'ny volana meo avy io hiakatra hatrany izany vidiny izany mba hahafahana mampihena ny elanelam-bidy eo amin'ny vidin'ny solika izany na ihany koa ilay antsoina hoe vérité des prix sy ny vidiny eo anivon'ny toby ny mpitsinjara solika raha ny voalazan'ny minisitra tompona andraikitra ao anatin'izay moa dia aorian'ny fifidianana ny tokony hatra izay fampiakaram-bidiny solika izay. Dimanjato ariary ny elanelana eo amin'ny vidin'ny lasantsy eny amin'ny toby mpitsinjara solika sy ny vidin'ny tokony ho izy na ny vérité des prix raha nambaran'ny ministry ny solika Marcel Bernard. Raha ny tokony ho izy izany dia 7,3 ariary ny tokony vidin'ny lasantsy raha 7,3 ariary izany ankehitriny ary ny gazoil izay 7,702 arivo dia tokony ho 7,3 ariary ny litatra. Ao aorian'ny fividianana raha ny fantatra dia tokony ampiarina amin'izay ny vidin'ny solika tena izy, izany hoe andidina ny 4 ariary ny vidin'ny lasantsy. Ampiakarina tsikelikely raha ny fantatra ny vidin'ny solika ary amin'ny volana meo avy izao dia anomboka hisy izany fiakaram-bidy izany. Efa 2 volana raha ny fantatra no nisy sosokevitra amin'ny tokony anitsiana ny vidin'ny solika eo amin'ny fampiakarana 50 ariary isaky ny litatra eo eto an-toerana no ny fiakaran'ny barilina teo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Tsy nampiarina nefa izany fisondrotsana izany no ny zava-nitranga teto amin'ny firenena raha tsy laza afa-tsy ny fandalovan'ny rivo-doza arona izay namela taketra goavana tany amin'ny tapana atsimon'ny nosy. Tsara homariana famitahana toerana lehibe eo amin'ny fiainana andavanandro ny mponina ny solika raha tsy laza afa-tsy ny eo amin'ny sehatry ny fitaterana.